tavela ho avy Tompontsika. Hoy ny Soratra Masina manao hoe, Mandehana ka mitoria ny filazantsara amin'olombelo rehetra maneran'izao tontolo izao, ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Raha vao tonga any an-danitra ianao io, ianao io, ianao io, tonga dia misy fanontaniana, ianao io. Fanontania voalohany dia hoe, mba nibebaka ve ianao? Nanolo-tena ve ianao? Nivavaka ve ianao? Nitory teny ve ianao tamozy? Tsapan'ny kihonao anao tsy mitory teny io androany Ravakomalala. Loza be komby manjo antsika izay tsy magnambara ny hafatr'Andriamanitra. Zay gn'ambarako aminareo secret ny lanitra mba hahazoanao ny fanjakan'ny lanitra. Ataovy ny asanao mba mitoria ny tenin'Andriamanitra. Tsy hanao hoe andao hanaraka anay a! Tsia, tsy izay no teneniko aminareo, fa midira am-piangonana aby nareo! Mivavaha da mibebaha rehetra, na ny mpanompo sampy rehetra, na ny na ny mpanao zavatra tsy mety, ny mpijangajanga, ny mpangala-badin'olo, ny mpangalatr'omby, ny dahalo rehetra izay mbola tsy mahalala an'i Kristy, dia midira am-piangona aby. Izay fiangonana tianareo dia idiranareo. Midira amin'ny fiangonana izay tianareo. Aza manavakavaka tokom-pinoana fa tsy mety izany. Aza manratsiratsy finoan'ny namana fa tsy mety izany. Fa Andriamanitra manao hoe tano izay nagnanao sao dia hisy mpaka ny satroboninahitra ao. Tsy mokotsy dahalo ambarako antsika la raha mba ny mokotsy le menampila de mba fanegniny any fa maro aby ny maty zay mba tokony negny zao. Any Nazareta nahary antsika ary mbola misaotra ny vahoaka izay vory eto, misaotra ny ray aman-dreny mpiandry izay nitondra ny fitenena, misaotra ny pastora avy amin'ny fifohazana izay nandray avy amin'i Jesosy avy amin'ny fiangonana fjkm izay nandray anay eto amin'ny tanàna Sovohitra ity. Ho anareo vahoaka izay vory eto, na vavy na lahy, na be na kely, hatrany tanora, ho anareo ny famonjena avy amin'i Jesosy Tompontsika, ho anareo ny finoana, ho anareo ny fanantenana, ho enga anie ho anareo ny fanjakan'ny lanitra ihany koa. Voninahitra ho an'ny Tompo, fiadanana ho antsika. Tehaka mafy betsaka ho an'i Kristy Jesosy. Tonga an-tanàna ny famonjena. Tahaky ny niterahan'ilay Mahery, niterahan'ilay Mpanjaka tamin'ny tanàn'i Davida. Teraka amin'ny tanàn'i Davida ilay Mpamonjy. Tonga eto aminareo ny famonjena anio. Satria araka ny voalazan'ny Soratra Masina manao hoe, Ny tenin'Andriamanitra dia aina ho azy mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Anio nareo a, izay handray a, dia handray fahasalamana aby androany. Ka izay tsy handray a, tsy maninona fa voalazan'ny Baiboly io, voasoratra hoe, izay mino sy atao batisa ihany no vonjena, izay tsy mety mino kosa no helohina. Ka izao ary, araka ny teny voalaza, tahaka ny fahafatesan'i Lazarosy sy ny lehim-panankarena, dia niaka tany. Amin'ny ray aho vao rava teto, na amin'ny ray mahery, dia amin'ny telo aho vao nisakafo atoandro. Vita ny fitoria filazantsara, tsy nisy lesoka izay a, ary tsy nisy nivoana tao amin'ny Soratra Masina, tsy nisy nivoana tamin'ny Baiboly izay. Misy pasitera teto a, teto ny pasitera, ireny aby izy ireny, pasitera, pasitera, nanontaniako tsara izy ireo teo hoe ahoana toriteniko nandroany, nisy nivoana amin'ny Soratra Masina va tsy nivoana? Tsy nivoana hozy na dia iray. Mbola io izy ireo ny pasitera niteny an'izany. Faharoa manaraka, tsy hitoriteny lavalava aho fa fanampidirana ataoko satria ny toriteny fahenonareo. Nareo ireo angamba teo tampoko tamin'ny maraina. Sa mbola misy tsy teto ve nareo? Atsangano ny tanana izay mbola tsy teto. Taiza nareo? Nivavaka? Naheno? Filazana va tsy naheno? Naheno fa mino sasa tsy maka tsy mankasitraka ny sasany satria tsy mino. Ny tsy mino dia tsy hino ihany na dia hita tsara tamin'ny maty. Afaka roa taona izay teto tamin'ny maraina. Ah, betsaka ny teto izany. Zao ary a, ho anareo izay tsy teto a, ny toriteny a efa lasa. Fa vita ny toriteny. Fijoroana vavolombelona avy hatrany no atao. Zay, zay ny fanarahana teto nandroany. Hoe ataovy ny toriteny izao, amanam-pahatonga ny fotoana hatramin'ny farany. Dia tsy mitory. lafarina fa fototra vavolombelona. Fa zao ambarako aminareo a, io toriteny io ry havako malala no mahatonga ny olona hibebaka ho voavonjy hiala amin'ny fahazaran-dratsy. Ka ho anareo izay tsy naheno toriteny a, somary mampalahelo ihany. Ka atao ahoana moa fa raha misy koa fotoana amin'ny manaraka manao farany raiky nareo. Fa mbola betsaka ny mekalitao, tsy izy io, mpaminany sandoka io, aza mino an'io. Ary koa miteny ery, vanaky ny nadalo azy izy dia mody mitory tena. Ah! Mampalahelo anao. Mampalahelo anao. Dia nilaza izao, Zao a, ny mpaminany sandoka ambarako anao tsara, efa voalazan'ny baiboly io. Hozy izy, Mitandrema osa fa maro ho avy amin'ny anarako. Indro Kristy, aty Kristy. Ka aleoko amin'i Jesosy, aza matahotra azy, fa tohero izy dia handositra anareo. Zahao teto ny fanahy, fantaro ny voany azy. Ny voa nafafy taminareo teto nandroany, voa ratsy va voa tsara? Ny toriteny teto nandroany, toriteny ratsy va toriteny tsara? Hampibebaka va va hampidina any amin'ny helo? Handova ny inona? Aleloia! Vonona ve ianao fa hibebaka? Hiala amin'ny fahazaran-dratsy? Ao zao a! Efa misy fanafody tonga ao, tonga ao ny fanafody, fa ny poisat fa maro sahady avy eo, fa handorana azy zay izao. Zay teny taminareo teo a, hoe nareo eto a, manomboka amin'ny ijoroako amin'ny tanà ty a, aza mieritreritra ny fanafody gasy mbo hiasa tsony. Ary io amin'izay fa tsy mety io, fa Jesosy ny lalana sy. Ary. Jesosy ny lalana sy. Ary. Fiainana mandrakizay. Tsy afaka mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalan'i Jesosy. Toy izao itiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanany tokana, mba tsy ho very izay rehetra mino Azy, ka hanana fiainana mandrakizay. Izao ataoko anareo hoe, jamba taloha. Nahita ankehitriny. Saina taloha, Paoly ankehitriny. Dahalo taloha, Pasitera ankehitriny. Aiza no nitianareo ny dahalo lasa Pasitera fa Pasitera lasa dahalo? Aa ato manko mbola misy miteny ato hoe reraky ny dahalo izy ko mimenimeny fatany le maty io. Reraky ny dahalo e. Zao a, ny asan-dahalo aminay bara tsy mba mandreraka anay io ry ano, soa hainao tsara. Gn'anay dia lova ary fanekena da maty e maty fa hay bara tsy mipody ame halas. Matoa fa hetsaky aho, amariko anao tsara, tsy izaho no hetsaky fa Jesosy nangalaky anakahy. Raha mety aminy nareo daholo karapanondrony aho fa mahabotabota azy io aho miaraka amin'i Jesosy dia botrabotra. Aleloia! Ny olona miaraka amin'i Jesosy tsy mba kivikivy. Zao a, ianareo androany a, raha vonona hibebaka hanary ny fanompoan-tsampinareo a, hiala amin'ny fazaran-dratsy a, hiala amin'ny fijangajangana, ny famonoan'olona, ny mpangalatr'omby, izay miala amin'izany, ny mpandainga, mpihatsaravelatsihy, izay miala amin'izany, androany dia azo famonjena daholo. Azo famonjena aby nareo androany. Azo famonjena. Voavonjy ny nofonao ary voavonjy koa ny fanahinao. Sa tsy izany? Zao ary an, fa hariva ny andro, fa ny toriteny vita tamin'ny maraina. Fa a atsapatsapany fohifohy kely omeko anareo a, tonga dia miditra amin'ny fijoroana vavolombelona avy hatrany aho a, delivrance amin'izay tsika fa tonga ny fotoana. Ny toriteny omeko anao dia izao a, araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe fantaro ny voany hazo, zahao toetra ny fanahy. Zao a, aza tia namako ity ny jereo anareo a. Raha ity no manahira-doha anareo a, tsy azonareo ny Fanahy Masina, fa ny fasan'Andriamanitra tsy mba fantatritsika. Andriamanitra dia Andriamanitra ny fahagagana, Andriamanitra ny finoana, Andriamanitra ny fanantenana. Fa ny nama samy manana ny robe pastorale. Mba ity koa no nomeny ahy. Andriamanitra antsika dia Andriamanitra mahagaga. Mitafy ny lamba mahagaga koa izaho. Ity lamba faneva, lamba sainam-pirenena azontsika Malagasy ny faneva. Mahazo famonjena tsika. Isika mahazo ny famonjena. Araka ny tenin'i Jesosy tamiko dia hoe atsangano ny faneva fa azonareo Malagasy ny famonjena ho an'ny firenena. Aleloia! Azontsika ny famonjena ny firenena. Ato Madagasikara fifazam-panahy lehibe amin'izao vaninandro izao. Nanafaka an'i Jesosy Kristy eto Madagasikara Izy fa ny problema Malagasy mifanenjika, tsy mino, mifanaboka, mifanambanimbany, mananantena, be zesta, misaingy harena, misaingy fananana, misaingy fahaizana. Zay no mahavoa antsika tsy mba mifanampy, tsy manao soroka miara-milanja, tomboka miara-mamindra, mandamatra ho vato, tsy manao izay mihitsy ny zanaka Malagasy fa mifanenjika, tsy mifanohana. Ka raha misy zavatra mahagaga asehon'Andriamanitra ary mivantana olona anankiray, tonga dia kianina avy hatrany ary dia ampitana avy hatrany. Nikivy za tamin'ilay mandeha tamin'ilay andro nikivy aho. Dia niverin-dalana aho, dia nangalatra omby indray aho, nijangajanga indray aho. Dia tamin'ilay Jesosy niverina, hoe anaka, vonjeo ny asako. Aho aho. Nagnino izy? Tsy hanao intsony aho. Tsy hanambara ny hafatrao aho. Naninona hozy? Ampokain'olona aho. Lazanao fa mpaminany sandoka. Tsy maninona hozy. Tokony hatao anakahy izany. Natao Belzaboba Jesosy. Sa tsy natao azy va izany? Hataoko hozy fa nahazo anakahy koa izany. Mino ny olona, tsara. Tsy mino ny olona, tsara. Hatanteraho hozy ny asako. Vitao ny adidy. Vitao ny adidy omeko anao. Dia nanaiky, nanaiky tsy fidiny aho. Nataony forcé. Raha fa miasa zao an, hitako fa tena misy fahasoavana amin'ny vatako, tsy tahaka ny asako taloha ny asako amin'izao fotoana. Fa na dia ny olom-boafidy dia fitahy amin'ny andro farafara eo. Fa ny antsika dia Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Avy aiza hoe? Nazareta. Tena mafy betsaka ho an'i Jesosy avy any Nazareta. Aleloia! Ao an. Ho anareo ny famonjena, izay mino sy atao batisa, izay tsy mety mino. Ah, zao a, za dia tsy manao forcer anareo atao batisa, fa mandehana manaova batisa amin'ny pasteur nareo. Midira am-piangonana, za koa tsy manao forcer anareo, andao hanaraka ahy andeha hitory filazantsara. Tsia! Jesosy no nanao an'izay, andao hanaraka ahy. Fa za tsy manao an'izay aho. Za manko tsy Jesosy fa mpanompo mpanompo tsy mahasoa ka aza mipody mena vava. Iraka solontenan'i Jesosy aho. Tsy izy aho. Solontena aho. Fa ambarako anao tsara a, eritrereto a, misy tenin'Andriamanitra manao hoe, Maminoa ahy ary maminoa koa ny Raiko izay naniraka ahy. Fa zaho sy ny Ray, zaho sy ny Ray iray ihany. Ny Ray ato amiko, zaho koa ao amin'ny Ray. Jesosy ato amiko, zaho koa ao amin'i Jesosy. Ka hoy aho, manentana ireo vahoaka mba hibebaka, hiala amin'ny ratsy fanao, hanova ny fanjakan'ny lanitra, hanatona an'i Jesosy Kristy. Mivavaha daholo nareo manomboka androany, mibebaha, midira am-piangona, izay fiangona tianareo, na katolika, na FLM, Loterana sy ny karazany, na fifazam-panahy, midira am-piangona. Fa ny fiangona izay tsy mino an'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, elao, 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 fa izay voalazan'ny bokin'i Jaona hoe, Tsy iza no atao antikristy, fa ny olona izay mandà ny Zanaka tsy ho Ray, tsy, izay mandà ny Zanaka tsy ho Tompo sy Mpamonjy. Izay mandà ny Zanaka dia mandà ny Ray. Izay tsy mino ny Ray dia tsy mino ny Zanaka. Izay tsy mino an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ny tenany, izay no atao antikristy. Inona fa hivavako anareo aho. Jesosy Tompo Kristy Mahery avy any Nazareta, Manan-kery, Mpanjakan'ny mpanjaka, Tompon'ny tompo. Ray ô, mino Anao izahay, mino ora Anao, mino, mino Anao fa tonga nofo tety an-tany. Mangataka ny fahamasinanao hirotsaka eto androany amin'ireto vahoaka izay manangan-tana vonona fa hibebaka, hiala amin'ny fahazaran-dratsy, manangan-tana mino an'i Jesosy Kristy. Manomboka androany ireto, azo famonjena, azo fahasalamana, enga anie tsy ho may amin'ny afobe nareo na dia iray. Ho mandrakizay doria. Izany vavaka izany dia masiniko amin'ny anaran-dRay sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Amen. Ho anareo ny famonjena. Tiako mafy be antsika. Ho an'i Jesosy Kristy. Haleloia! Haleloia! Amen. Lazaina anay tsaratsara ao ny fjkm mino aho fa omeko anareo pasitera ny fjkm sy fifazany numéro téléphone-ko a. Ilay indroa mihery zao alahady zao a. Feno aby fiangonanareo reo. Feno fiangonanareo, feno fiangonanareo. Feno. Aty Madagasikara. Feno tsingo. Atia ho avy eo zay. Hiditra ao aby zanak'ondry reo androany. Za manentana anareo a. Midira am-piangona malakilaky fa ho avy ny farandro. Ho avy ny inona e? Ho avy ny inona e? Reo maty manao manam-pahaizana baka any ivelany, avy any andafy e! Amin'ny faran'ny taona 2012, 21 décembre, ny faharandro, fin de monde, fin de monde, za tsy nitaitra izany, dia notoheriko mihitsy zany, lainga zany hoa! Tapaho ny tendako laha avy eo zao, raha misy farandro zany, za zao baka any andafy tsy nitenenin'ny Tompo an'izany, tsy amin'ny 2012 zany ny farandro, tsy amin'ny 21 décembre zany. Ao afara kelikely ao izy fa tsy ambarako aminareo ny daty. Sao dia hiteny koa ny Tompo. Ato manko misy teny manao hoe, Tsy hisy hahalala ny andro hahatongavan'ny Zanak'olona. Kanefa Noa valo mianaka no nagnambarany azy. Iza no nilazany azy hoe? Noa valo mianaka no nahalala azy. Ambarako tsara moa ho hainareo izany. Satria Andriamanitra mamindra fo amin'izay tiany hamindrany fo. Ty koa izy ity. Eto tsika tsy hisy hahalala izany. Nefa ambarako anao tsara. Za fa kôpy, kôpy ah, kôpy ah, fa hay haiko, kôpy ah, satria za avy tany. Niantsonaka avy Antananarivo, Toliara, Tamatave, Majunga, satria rehefa nombako ireny dia niantso, Dada, ahoana ny 21 décembre, ho avy ny farandro e, fin du monde, hoy izy manam-pahaizana, manam-pahaizana avy aiza? Avy any an-danitra? Ny manam-pahaizana avy any an-danitra no inoako, fa tsy izany fahaizafahaizana avy amin'ny sisisisiny eny. Fa iza mitady vola zany? Secret-ko izay napetraky ny raiko amiko ho manan-tsain'ny Malagasy izany. Fa tsy tsotra tsotsotra ihany ambarako hoe azontsika ny famonjena. Izaho no nanao sonia ny tenin'ny filoha tamin'ny farany. Io izy natsangako ny faneva. Izay foana ambarambarako. Fa raha ny tena secret-ko baka amin'ny raiko, baka any amin'i Jehovah Tompon'ny maro, ambarako aminareo, gaga nareo zanako Malagasy. Fa izany hoe izaho tsy miteny an'izany. Mbola betsaka ny manenjika, betsaka ny tsy mino. Betsaka ny tsy mahalala ndray ny asa ataoko kianiny daholo ha! Tsy fantatrao va zaho eto? Nareo milaza ho ia? Fa jereko may de niala teo tamin'ny lohako i da nipody an-danitra agny i da jereko da nalaiko maso da vaky io lanitra io nidirana nankany an-danitra da vaky roy lanitra io triatry lanitra io nidirana oh reno ho tafady aho marina ino koa reno io de i pasitera ndao tsika andeha Ino koa ho tafadina ho eo? Hitanao ty raha mazava be ty? Pasitera tsy mahita ny raha io. Fa ny vadin'ny pasitera egny an-tanety egny mahita an'io zavatra io. Hoy madame pasitera, ino izy raha mazava be amin'ny lohan'ny zaza io? Nareo manko ato tsy mahita. Eny raha de inona ny mandry marina aminareo? Tsy matory an? Matoritory? Zaho mandry marina mety tsy lany eo ah. De varavarankely ny diako. Varavarabe ny diako aritsaka avy ao anatiny, izaho mandrimandry an-trano ao, izaho irery ihany io a! Satria izaho natoka fandrena fa azon'ny fahamaimbo ny kansera. Izaho mandrimandry eo a, dia nisy olona nidina avy eo amin'ny tafontrano. Nidina bakey, nidina izy, olona mazava be, mamirapiratra be, manjelatra be, manganohano toy ny varahina ny tombony, manganohano aby ny tombony. Ny tarehiny, tavany ity, manjelatra, jelatra. Olombelo izy, tahaka antsika ny endriny, fa hafa. Olombelo hafa karazana. Tsy mbola hita olombelona tahaka izany ndraiky aho izay olombelo ahy. Nahoana ianao? Ia koa ny ao dika? Andro alina, nefa maizina ny ao an-trano, lasa nazava be ny tao. Nazava be. Dia nidina izy, dia natao ohatr'izao ny tanany, tamiko, tanany anankiroa. Nataony ny tamiko ny tanany. Dia hoy aho, Ia maneho ity kia? Tsy niteny izy. Ity maneho tanana atao ino? Ty tananao ity? Dia tsy niteny izy. Ha! Ela ny nahitako ny tsara tarehy a! Fa raha ny avy amin'izany tsy nahita koa aho. Tsara tarehy. Dia raha fa niteny niteny aho dia natahotra aho. Hey! Maty aho! Olona mahagaga e! Oh! Nikoko olona! Vaky tahotra aho! Dia hoy, dia hoy izy tamiko, Eh! Anaka, aza matahotra, fa Izaho ilay Jesosy Kristy, Tompo sy Mpamonjy anareo. Dia izaho velon'aina izao, da nahatsiaro tegna tsara noentin'Andriamanitra tany an-danitra. Dia hoy Jesosy tamiko, Mitsangàna amin'ny tanako havanana aho, tsika handeha. Dia nahita olona mpitsara, olona maromaro teo, tsy haiko na 20 teo nisy sa firy teo, olona mpitsara, reto no ataon'i Jesosy mpitsara, regny mipetraka atsinanana regny, dia reto ny olona miandry fitsarana votsaraina, dia samy mipetraka amin'ny sezany aby io, dia misy seza eo am-bavahady eo, seza miombona, dia noraisiko ilay seza, navadiko dia tsy nivoabata, dia hoy Jesosy, aza anondrika na sezanao, sezan'ilay mpamadika hozy io. Andao anao matory fa tsy tia gn'anjaranao fa iry gn'anjaranao. Dia noresin'i Jesosy aho dia napetraka tamin'ny seza volamena be vata be, tsy hisy koa sezako izany, be vata be, volamena ilay seza. Dia napetrakin'i Jesosy teo aho. Dia hoy Jesosy, Eto ianao mipetraka amin'ity seza ity. Dia hoy aho tamin'i Jesosy, Ô Jesosy a, aa, tsy mety aho ry an, fady anay io aho. Azo magnino ataony? Ny nanaitra ihany koa dia be dia be ireo olona izay tapa-kevitra mba handray an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy azy. Tena voaentana mihitsy ilay olona ary tena misy karazan'olona tsy neritreretina mihitsy hoe ahoana ny fomba hatratrarana ny fivavahana sy ny fiangonana an'ireny olona ireny fa tena voataona, voasarika ireo olona ireo. Izay dia zavatra anankiray, dia hoe hanolo-tena, hanaiky an'i Jesosy Kristy, hanolo-tena ho Azy, ary hibebaka sy hitory rehefa avy eo ny filazantsara. Tao anatin'izany dia nisy ramatoa anankiray ombiasy. Io ramatoa io dia ramatoa tena ombiasy mpamatsy ody ny olona ary mpanome ody an'ireo dahalo. Dia arahanareo eto an, ny ody izay rehefa nanolo-tena ilay ramatoa rehefa tao anatin'ilay toriteny an, dia avy eo an, tapitra ny fotoana dia tapa-kevitra izy nanolotra ny odiny an, fa hanara-dia an'i Jesosy Kristy izy. Tsilofo kely ato, zay, zay mihitsy, zay mihitsy. Ato, ato, eto. Tena. Tsy revo aty. Ato, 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 ato. Madame moa matomboka mitory sy. Izaho moa amin'izao fotoana izao a, efa mibebaka, efa mpanompon'Andriamanitra aho, indroan'ny maty niverina, irak'Andriamanitra aho. Izaho taloha haiko reto raha reto. Reto zany ny sikin'ny tromba satria zaho an dad bebeko tromba nitaiza anakahy reto de reto zany an ny zavatra fataon'ny tromba satriko reto an lafa mandroso ny tromba de ty zao ohatrany hoe ty zao barikadimy ohatry de ty zao any Ngaramareka ty de ty zao tahaka zay zany misy agnarany aby hoe ao misy tsoa anao anao lemana anao ihany de ty satriko ty raisiny anaovany. De io le mana tonga eo de manao feo hafahafa zay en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 e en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 e anao dadilahy eh akory aia aby ny tanao ina marary eh marary lafa mianjaka le tromba zay zany fipetrakin'izy ireto de ty zany no kobainy a ty ny tenany io io ny tenany tromba io zao de reto ny omby Dia tsy miala amin'omby izy. Reto ny volan'ny tromba. Reo ny vola reo. Volan'ny tromba. Roa zany reto omby reto. Zao zany nataon'ny tromba. De la fizy zany mianjaka, asia rano ry a. De arotsaka ao vola reto a. Sotroiny le ranony. Sotroin'ireo tromba reo. De reto ny fasiany afo. Ty le fasia afo. Emboka. Reto ny ny emboka ditin-kazo manitra. Fanaovandreo azy. De reto. Reto aby zany. Hono Zamana. a, le rama- tsy lovon'ny taky iny. Le ramatoa iny ve zany efa nesana de efa ne- iny le nihetsika sa hafa? Nihetsika iny tao ka. Ay nihetsika iny tao. Nitsopokopoka mihitsy ny tromba. Ah. De Teo amin'ilay fiasana izy ary nandeha toriteny a. Teo amin'ilay toriteny izy zany no resy lahatra. Teo amin'ilay toriteny hoe io tromba nareo a, ary io malaky no ataoko fa ianareo zay mitahiry an'io dia ho sahira fa manomboka androany dia tapaka ny herin'ny fanafodinareo amin'ny taona ty. Amena! Potika aby ilay herin'ny fanafody dia naterina izy io. Zao no zavatra tena tiana ampitaina ary nanaovana an'izao VCD zao, tena mety hoe hanaitra anao fa Andriamatoa Tsaratsara dia tsy mba misy mpanohana loatra fa mandeha izy araka ny voalaza nandeha tongotra izy avy any Miandrivazo nankany Marovoay, Majunga, dia. Misy sakafo an dia mihinana izy, tsisy sakafo an dia tsy mihinana izy. Ary mitety tanàna izy, marina fa tena vahoaka maro hatrany no tonga mihaino azy ary mandray ny vaovao mahafaly izay hoentiny, dia ny famonjen'i Jesosy Kristy. Fa indraindray an, misy manome vola dia misy frais andehanan'ny tomobile, rehefa tsisy dia mandeha tongotra izy. Misy any amin'ny 70 mianadahy mianaka izy ny hitanay tao amin'io toerana nalehanay ireo, ary ireo olona ireo dia tany amin'ny toerana isan-karazany, misy tany Brickaville, misy tany Fianarantsoa, misy tany Majunga, misy tany Antsiromandidy, izay nisitraniny, sitrana, nisitranin'i Jesosy, nandray fahasoavana, dia lasa manaraka, manampy azy amin'ilay fitoriana ny filazantsara. Ka mitety tanàna izy ireo, dia tonga ny olona, dia manao fotoam-pivavahana izy, dia mitory teny izy, dia misy asa sy fampaherezana ohatran'ny ataony fifohazana ataony rehefa avy eo, rehefa mirava. Dia hatrany hatrany misy dinidinika izay olona te hanao dinidinika.